Accident sy maty agny. Fô zay ndraiky noho ny maha polisy zahay, magnano tous les moyens zay hitavanay izy igny. Tsy maintsy hitanay fô izy avy aty ambelanay. Za tena tsy haiko edy raha volagniko, mahina clip za amizigny. Ke za rô andeha. Ya. Za nandre hevitry zay. Ie, tsy maintsy hitanay fogna zany. Karakory ny mouvement? Eh, normal. Avy eo. Mipetrapetraka malôha. Fa mpandeha safa ndraiky ohatra ty. Tanaoko tamin'ny andro araiky igny tsy pare karaha amizao mbô niany mahomby eky e. Hitanao, zaha nandindy viavinao indraiky andro igny, azonao zay? Azonao izy igny? Azoko ono ndraiky za homana tamin'izy io. Fô i niany ndraiky, anao ndraiky mandindy ninahy niany. Hum, zegny izy. Tsy maintsy magnenjehy bénéfice-nao ky zegny. Anao nefa avy tsy perte. Ha! Hafahafa resaka anao. Magnino ka mbola za fô malôha va Ah, tsisy resaka doublure raha ty. Fa zao izy. Mahazo antoa ambony loatra anao. Anao nandindiako nomoaly. Azonao zay? Nahomby anao nomoaly. Anao ndraiky mandingy viavy aminaha iniany. Teny gasy zegny tsisy ampiny. Tsy mazava sa zegny gonafy raha atao fogna e. Ok. Ale mbola za malôha rô e. Za malôha. Ino fagnikegnentsika taloha rô? A? Ino fagnikegnentsika? Eh, eh sia. Oh, eh, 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 miregny aty anao malôha, avy aty. Fagnikegnantsika, sao de anao mamaly. Anao niany mandingy ninahy aminahy, azonao zay? Amboarinao aminahy viavy io. Mazava? Mazava. Lasa, lasa anao. Eh, eh, tany tokoa edy. Oh, oh, oh. Ya. Zay ka gôgnonaha. Hitanao koragnanazy ake? Eh. Hoy izy tô. Zay natambarako azy. Hoy izy ake. Amboary aminahy viavy igny ao. Hoy izy. Ie. Iany ka sokodra. Anao izy man- za tsandratra menomenonao fa anao izy mandeha amin'igny e. Nanao. Mangaly fatin-tany. Aleoko zaho za e sady vitanao fô bôka. Zalahy. Ya. Ngaly hitanao ombinao tatsimotsimo tao rô. Ya. Hafa izy na omby igny e. Tragnon'ny be tapelatesika, mais vaky kely e. Zero fa café arobony tsy lafo tamin'ny lasany fa izy na omby azy. Ingahy igny kony sa. Ingahy igny na mivavaka raha tsara ataony, tsy mivavaka. Ale zaho, zaho kony sa mahavita azy. Mangalatra omby. Mangalatra omby. Mamaky tragno. Izy ke zegny le raha maventiventy fogna e, le madinidiniky tsy agnatiny. Regninao ndraiky? Ya. Mangalatra omby mamaky tragno. Mahazo vôla dônko izy amizay. Izy mahazo vôla fa ankosotra. Za ndraiky mieritreritry zegny ndraiky mety mahavelogno za. Ino le raha tianao koragny? Ia omby ka ambidiny, vôla mivaky tragno ka azonay, velogno zahay. Hala, hala vô, azo mbola mandeha. Leka, mifamototra ny koragny. Ah, nanakôry. Fondranasana laoka za ty. Ya. Izy igny nagnano an'io. Ah. Iza le mangalatra be igny. Anao ndraiky. Fondranasana laoka za ty e. Izy mivavaka. Ala izy le Anao mivavaka. mangalatra. Oh, mivavaka zalahy. Ingahy sarotry mamaky tragno loatra. Ingahy le fiaraka zay. Izy andavanandro. Fiainananazy tsotra. Fô tsy agnaty menomenona azy. Fô za. Jirofo mitapelapesaka bôko za. Za ka anao mbiniry le posy tsaroa. Fô ndraiky jirofo eky avy aty misy lavany 2 kilos zay. Vita tract eny e. Fa za nahomby azy. Ahombiniry zao magnarangasa i Bejogo. Le ry ony avarabaratra ry. Nasesiko ny roalindahy. Be za mazako no kaly tao za. Hitanao ka i Rabeky e, nako na hatramin'ny vonoany ka poaky. Hitanao i Bedasy. Pa! Ndray mandeha. Anao nefa tsy be dasy. Ah, ndray mandeha, ikonanao alainao aminahy fô. Be dasy na tsy na. Zana omby. Asa izy polisy nikoragna taminahy ty. Ah? Tantako ny be dasy zegny. Oh, be da, zegny kare be dasy araiky. Polisy le niaraka taminahy, indrindra fa fala. Zegny tsy tena be dasy araiky, indrindra le tamin'ny Be dasy na tsy na. Le koragniky baka le tamin'ny araiky lahy. Pareta, pareo za. Acha. Karaha polisy mana. Anao karaha variana mizaka anao.